Tonga soa ato anatin'ny fandaharana Feon'ny Ankizy indray a, tsika tsirairay avy any an-tokantrano any a, mbola ao anatin'ny fahitalavitra TNTV no misy anao amin'izao fotoana izao miaraka amin'i Mama Loda, ie, Mama Loda mihitsy no miaraka aminao ato anatin'ity fandaharana Feon'ny Ankizy ity ka mirana anao ankizy kely, ankizy be, ankizy antitra ary ankizy tanora ihany koa satria matoa anao zany manaraka ity fandaharana Feon'ny Ankizy ity a dia mbola ankizy ianao ary misy le Inona ity e, le soratra masina ity hoe raha tsy tonga tahaka ny zaza hono aho, tsy mahazo miditra amin'ny fandrakan'ny lanitra. Ohatran'ny gaga mandinika an'le soratra masina hoe raha tsy tonga ohatran'ny zaza zany ny olona, tsy mahazo miditra amin'ny fandrakan'Andriamanitra. Gaga be mihitsy aho naheno an'le toritenin'le pasitera. Dia hozy aho hoe, mba ahoana zany ny eritreritry ny olona any an-trano e, mamaloda hikakà pataloha. Ohatran'ny mampanontany tena ihany zany. Iny no mamaloda e. Mamofy oa. Ohatran'ny sarotra mieritreritra an'izany aho. An? Na izany hoe hiteny mamanay. Manao zaka ndroy. Nahirana. Raha ianao be volombava be zany hiezaka momba anao hoe manao abandroy aho. Na hoe bebe anay miteny aminah. Manaloda. Zako se aho. Fa tsy nanahirana ihany le soratra masina. Zany hoe tsisy olona makany an-danitra mihitsy nge zany raha anankiray ary e. An! Dia mamaroda zany tsy maintsy hanao lalan-kely. Hihihihihi! Satria raha raha te ho any an-danitra zany dia tsy maintsy tonga ohatran'ny zaza. Tsy maintsy mipipika kilaoty daholo zany tsika. Mandeha eny an-dalana. Maninona nareo? Tonga ohatran'ny zaza zay. Ka so tena ohatran'ny nanontany tena, ahoana ary ny toritenin'le pasitera? Ohatran'ny mampanontany tena le izy. Dia ahoana zany dia pipi kilaoty daholo zany mankany am-piangonana? Maninona nareo dia ho any an-danitra zay? Re olona, nareo hoe tsy nandinika an'izany? Tena tsisy tonga any an-danitra mihitsy zany tsika. An? Dia azo tonga ohatran'ny dia mbola inoany koa zany Andriamanitra io dia ahoana ny dinany manao inono a tena ohatran'ny tsy mety a tena raha mandinika soratra masina zany tsika mompera ohatran'ny tsisy tonga mihitsy ko sa ahoana ny eritreritrao dadapasy marina aleo aloha hanaraka pub sa Lycée privé Triomphe Anosizato Atsinanana, azo antoka ny hoavinao. Ela nandrasana, ela nandrasana, ela nandrasana Ho antsika rappeur, ho antsika mpanao rnb, ho antsika mpanao rolotra, ho antsika tanora vao mizonitra Ela nandrasana, ela nandrasana Promotion ato amin'ny Enfant Pro d'Evolution Natao ho anao indray ity Miavaka be eh! Tongava amizay ry zalahy miantso 033 23 244 92 et tous les rappeurs là c'est promotion pour nous là pour vous pour tout le monde hein appel 033 23 244 92 hein promotion pour les rap hein 33 23 244 92 et tous les rappeurs eh promotion zalahy andiana promotion miavaka be ho antsika. Mba manahoana tokoa moa raha Mamaloda no lasa président ny Repoblika? Ohatrany tsara an! Sa ahoana ozy nareo? Amin'izany fotoana izany Mamaloda an! Hum! Tonga dia antsoin'ny olona, président Mamaloda! Salama vahoaka malagasy! Inona vaovao anareo? Tys! Fa amin'izay fotoana izay tonga dia manana garde corps aho. Miantso fotsiny aho, tsindriko ny bouton. Tink! Garde corps! Salut a! Tsy mety le salut a, garde corps fa. Garde corps! Mofo gasy natao laoka arivo, oay! Tsy mety le le mofo gasy atao laoka arivo. Style mihitsy aza any ny teny. Efa président zany dia tsy maintsy amboarina ny fiteny. Loka ila androany. Ataovy ravitoto sy totokena. Miazakazaka le garde corps moa. Ate le garde corps io miazakazaka tonga de tena tonga hatrany garde corps anankiray. Tsindriko fotsiny ny bouton. Ting! Ataovy henakisoa ny dessert. Tonga de tena ampito. aloha le ataoko raha vao za président ny république e, tonga manao fanasana aho, tonga de asaiko daholo ny any quatre mille rehetra rehetra, ataoko makany Iavoloha daholo ny quatre mille rehetra rehetra, tena ohatra style zay ny quatre mille miaraka amin'ny fourchette, mihinana paoma tonga de alaina fourchette. Ao! Merci président! Zany hoe ary ohatran'ny mahafinaritra zany hoe raha mba ny quatre mille mankany Iavoloha zany rehefa lasa président Mamalody. Zay no ataoko voalohany. Quatre mille eraky ny tanàna fa angamba tonga dia feno Iavoloha. Sa ahoana? Style hafa mihitsy zany. Président Mamaloda manasa ny quatre amis malagasy fa raha vao quatre amis vazaha ndany mankany France tsisy any France ianao fa raha quatre amis karana mankany Analakely raha quatre amis sinoa any Berinkse quatre amis malagasy any Analakely. Lexa! Lexus! Tao anatin'ny nofiko ilay lasa président io aho, tena hitako mihitsy aho zany tena hoe tena niasa aho zany e, tena nana nanamboatra an'i Madagasikara mihitsy aho, tonga dia namboariko tena nataoko tena natsiro be mihitsy Madagasikara tonga dia hoe any Lewi e, tonga zany rehefa manontany nareo, raha misy manontany zany, tamin'ny oviana i Madagasikara no lasa nandroso? Tamin'i Lewi, tamin'i Mamaloda Prezida. Hey! Tadidio ny tena mampiavaka anazy an! Ny inona izy ity? Ny sôfera rehetra rehetra dia tsy maintsy mitondra permis daholo. Ny sôferana sarety, sôferana na taxi, sôferana mazda, sôferana bisy, tonga dia tsy maintsy manana taxi daholo. Sa tsy maintsy manana taxi ahoana e? Tsy maintsy manana permis ny sôfera rehetra rehetra. Ka rehefa manana permis zany ny sôfera mandrahoana ianao. Tonga dia nanao code de la route daholo zany ny chauffeur rehetra rehetra, tsy hisy intsony ny accident. He! Ohatry ny hitako ery zany le chauffeur, le inona izy ity le le rapport, le polisy an! Ohatry ny hitako ery le polisy zany mi-geste manontany le misava permis reny, eh! Permis anao? Manontany le taxi be dia mi-geste daholo, eh! Permis anay! Tena anay ty! Tena! Permis! Beauté! Tonga indray ny taxi be, permis! Mba ny style koa zany ny mpitarika sarety. Ka zareo zany ny azy tonga de mba misy permis any aminareo any. Manantsika razoky e. Ka le raha le permis an'le le amzao mantsy manahirana satria ny permis A an'ny moto, permis B an'ny tôbila kely, de misy ohatrany misy karazany be dia be io fa tonga de ataoko hoe permis X an'ny mpitarika sarety, azonareo zany? Tonga de permis X, mandany ny polisy, permis AC, tojo ny mpitarika sarety, efa manana X tsika razoky e. Vao mipoitra ny X. Ka ianao zany na vao mitarika ianao na ka tsy manana X ianao an! Eh! Misy X any amin'ny lasa tsisy. Manana tsika zoky e. Tsika ndray ve tsy manana X e. Mahazo mitarika sarety amin'izay zany. Fa raha vao tsy manana X zany ianao an, tsy mitarika sarety ianao. Satria ilaina le permis. Za ahoana? Lexa! Lexus! Mamalota! Ohatran'ny le fiainana hoa ohatran'ny hoe miangatra zany e. Nareo ve tsy mandinika an'zany hoe ohatran'ny hoe miangatra le fiainana. Aiza ve rangahy ty, misy ny jamba, misy ny marenina, misy ny moana, dia ohatry ny ahoana izany ireny hoe moana sy ny jamba rehefa miresaka? Ohatra izany ilay moana hiteny amin'ilay jamba hoe noana aho. Raha ohatra izany lehilahy jamba dia ilay vehivavy moana, ahoana izany ny fampiresahana io? Mety ny kibony ny anankiray angamba kitikitihany dia kitihany vava dia noana e! Hoho. Dia hozy koa ilay anankiray, raha hoe tsy noana izany izy dia mety hoe ilay hoe aa dia mety hoe ohatran'ny miangatra izany ny fiainana an! Fa tena, za tena manontany tena fa mahavita miresaka ireny olona ireny? Fa ohatran'ny mampieritreritra anahy, ahoana moa izany le jamba raha mita, le jamba aloha, hay ny jamba misy miteny ireny an! Misy miteny ny jamba an! Fa mba ohatry ny ahoana re izy ireny rehefa manofy e? Manofy ny jamba dia hoe, ohatra izany izy, nahita karazana paoma be dia be aho! Lokon'ny sasany an, mavokely, ny sasany an, menamena, ny sasany an, maitsomaitso. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe, nga moa izy mahalala loko indray afa-tsy maintimainty? Lexa! Lexus! Mamalota! Tao anatin'ny ohatran'ny inona izy ity, nisy coco niresaka tamiko. Hitanareo le coco vary masaka? Mahafantatra coco vary masaka daholo nareo any an-tsaina? Le coco kely ireny. De eo alina misy e, eo a hitanareo Analakely? Eo akaikin'ny banky, le banky Madagasikara, ny banky foibe, misy coco avo be io. Dia le coco kely tsy inona fa avo be ny izy ity. Ny ny tahony. Dia nifampiresaka tamiko izany le coco. Dia hozy le coco mantsy anah hoe oh ry Mamalota, mba reso anaty fandaharana any rangaha fa tena miangatra ilay Andriamanitra. Miangatra ahoana hoa? Ka Mahatonga an'ilay izy ozy izy a, ahoana moa ozy izy? Ny voatavo a, ohatran'ny ny tahony le sady malodalodaka kely. Ny ra, ohatran'iny ny habean-dry zalahy mivoaka avy eo. Ny inona izy ity? Ny karaoty indray a, maranitra be sady mafy be tsy mba mety malezolezo, nefa izy maniry midina any ambany. Ny voatabia indray mahafinaritra ery mijery anazy. Ka zay nefa amin'io an, efa kely tsy aninotsenina ety ambony ety. Dia tena miakatra rangahy Andriamanitra hoe mba resaho anaty feon'ny ankizy ao. Dia lasa aloha aho va, dia lasa nanatona ny voatavo. Dia nanontaniako ny voatavo. Nitaraina hoa ny coco fa lazainy fa miakatra hono Andriamanitra. De hoe nareo hono ngeda be nefa nareo ety ambany ety. Nareo mibota be sy ny tany tokony nareo no miantona eny. Fa tsy ny coco kely majinika kely io. De ozy le voatavo mantsy aho. Ka zao anie ny adinon'le coco e! Andriamanitra efa mahafantatra fa tseninitseninina ny atao ambony ery. Azonareo? Mitseninitseninina ny ery ambony ery. Dia ohatran'ny mametraka fanontaniana zany hoe ahoana zany Andriamanitra ilay ao ambonin-dry zalahy? Maka aina hono izy. Lexa! Lexus! Mamalota! Tena zavatra anankiray, rehefa mifampiresaka hono izany ireto le mahantra sy mpanan-karena e, mifampiresaka le mahantra sy mpanan-karena e, tena inona izy ity, nareo, nareo mahantra, mi-zeste ery zany le mpanan-karena, nareo mahantra mampalahelo, pauvre, pauvre nareo, ary amin'ny maha pauvre anareo an, de hita mihitsy nareo hoe mahantra. Dia ohatran'ny tezitra be zany le mahantra dia niteny, za miteny akanina miteraka le taona e! Zavatra anankiray no itovizantsika dia ny torimaso, na mahantra nareo na manankarena, samy matory tsika. Dia hozy le mpanankarena, diso be nareo. Anankiroa ny tovizantsika. Rehefa samy mivoaka dia samy maimbo. Tena marina tokoa raha mba diniho nefa hay tsy zavatra anankiray no itovizantsika amin'ny anankiray. Anankiroa! Torimaso an! Dia ilay anankiray. Tena misaina anankiray ireto mpanankarena ireto an! Ary tena tena mandinika mihitsy satria jereo anie e! Nareo ve efa nandinika an'izany? Fa ny mpanankarena rehefa mijery baolina hehehehe maty ity e! Maty le baolina. Fa manja rehefa mijery baolina. Manja be! Manja baolina! Ary rehefa mijery feon'ny ankizy ny mpanakarena. Mamalody io. Fa manja rehefa mijery mamalody. Miavaka mihitsy. Mpanakarena Soamanja. Lycée privé Triomphe Anosizato Atsinanana, azo antoka ny hoavinao. Ela nandrasana, ela nandrasana, ela nandrasana. Ho antsika rappeur, ho antsika mpanao rnb, ho antsika mpanao rolotra, ho antsika tanora vao mizonitra. Ela nandrasana, ela nandrasana. Promotion ato amin'ny Enfant Pro d'Evolution natao ho anao indray ity. Miavaka be eh! Tongava amizay ry zalahy miantso 033 23 244 92 et tous les rappeurs là c'est promotion pour nous là pour vous pour tout le monde hein appel 033 23 244 92 hein promotion pour les rap hein 33 23 244 92 et tous les rappeurs eh promotion zalahy andiana promotion miavaka be ho antsika. Za le manofy président zany miresaka aminareo amzao a. Matotra. Efa président dia matotra tsara. Président Mamalota no miresaka aminareo Malagasy. Tsy fotsy rora miteny fa ho mainty amin'izay. Noho izany, miresaka aminareo Malagasy. Tsy vaky volo Mamalota fa vaky loha fiainana. Satria efa miakatra ny vidim-piainana dia ezaka mamaloda anao izay azo atao mba hiakatra koa ny vidina WC. Amin'izay mba lanja mitovy. Satria rehefa tsy mitovy ny lanja dia manjary tsy mety. Fa kosa mampanantena anareo mamalota fa taloha ny fandaharana feon'ny ankizy dia tamin'ny 17 heures 30 fa manomboka izao ho alefa amin'ny dimy sasany. Noho izany, Tapitra fantany! Bye bye anao! Zay! Tapitra! Tairo mba hitady tadavy mama sosy any raha mba makobo ndry fa tena tapaka be ny bandy amzao. Misy mihitsy aho fa mety sans lah. Sa hoe seraintsika ihany aloha? Tairo rangah fa tsy maninona, tsy maninona. Tena tsy manam-bola mihitsy za fa tena maina sao de misy mama sôsy aloha akia any tazaina. Misy mihitsy lesy an fa mila compte raha zay vola retraretra azo de zaraintsika sela. Mba firifiry taona aloha sao de efa fotsy volo miala tsiny aho fa tsy sahy kosa raha efa 60 a. Izy loha mbola dorainy tsy mbola voakolokolo fa ny taona ameko anazy efa 48. Mba sanina zany ve hoa tsy ampandositra raha safosafony zany ve hoa tsy orotrorotra. Tsy atao an-tsaina zany hoa fa zay hinanan-kanina tsy leo mandeha tongotra tsy maika hitondra vamma. Tsy koazany e eretako ela nijaliana tsy niaritra kely ze lahy kely de manova feeling. Tandremo azo fa raikitro atsoko izy raha atoandro kôsiko izy de meo ny lisany amin'ny herinandro. Mamaloda, miala tsiny fa tsy raikitra ny sera fa nataoko ihany ny ahy. Mamaloda, conseil omeko anao célibataire fa manjary mampitaha. Mamaloda, tsy zaza tsy raikitra ny sera fa nataoko ihany ny ahy. Mamaloda, raha zaho hanoatra anao manaja tena fa manjary mampitaha. Raikitra ihany le sera ve re velona le tsain. Izy aloha tsy misy forme fa izy be dessin. Sady hitondra vaika foana amizay tsika fa tsy bady raha ze mbala rehetra anao farina de misolo maty raha. Izy aloha manam-bola fa tsy lavina mba kôzy e F'efa mama be ny tena kosa sady ménopause e Maimbo vava be akia ry bavy le madama F'efa kadiny eo aminy aho d'efa tsy tamana. Tsisy bedy zany hoa fa fio lesy le gôna Tsy manomboka akory ny komondry de abandonne Na de lahy ihany ny sikotra ny zany fa tsy za Hainareo rehefa seraina torakovitra tsy sahy. ty tena mitapy hoa manao zay mba mahoenina. Maninona raha nareo manao lesbienne? Sady le mifampitatatatana hoa tsy milay, sady tsy mety ny saiko ohatry ny hoe bebe anay. Mamaloda, miala tsiny fa tsy raikitra ny sera, fa nataoko ihany ny ahy. Mamaloda, conseil.